Ma mă numesc. Ne rapatika rehetra rehetra harivariva indray a amin'ny firy zao amin'ny sivy sasany alina na aty a Frantsa amin'ny raika amby folo sasany alina any Madagasikara. Nandriandry kely an'ireto olona niaviteko ato amin'ny écran reto tsika dia manomboka fa iresaka momban'io vidéo mipartageko a satria misy manontany be dia be ilay izy hoe fa inaka io vidéo io, inaka ilay zavatra resahana, dia hoazava kely vetivetika ilay izy fa falomelabanareo rehetrarehetra aloha. Kokoa daholy raha io misy vidéo mipartageko teo a il y a 30 minutes à 1 heure teo dia mikasika ny enregistrement izay misy olo anakiroa miresaka raisa izay fantatsika tamin'ilay affaire imbiky sy raisa ary zany chef tata zany a izay hitatsika eo amin'io vidéo io. Ireo zany ilay olona miresaka dia ny zavatra resahan'zareo a dia hoe iraisa dia takiana mpitsara vola any Amponja mba amoahana anazy, ka ny vola vonina omeny raisa dia 1 milliard kanefa no angatana aminazy a 5 milliard. Dia menimenina zany izy eo hoe raha 5 milliard tsy voaloako zany a sady za tsy andohan'zany a fa raha ohatra ka 5 milliard raha ohatra ka 1 milliard ozy izy dia homeko. Zay zany le fandehan'le votoatondresaka dia azavainao hoe iza le olona mitaky an'io vola io aminy. Zareo zany miresaka le izy ohatrany hoe tena normal be mihitsy hoe rehefa migadra ianao dia mando vola dia mamivoaka, fa le izy aloha zany a tena tsoriko aminareo fa ao amin'ny fitsarana ao a Madagasikara ny ahitantsika an'izany. Zany hoe raha ohatra ianao a mpanohitra na ianao a manelingela fitondrana na ianao nanopa fitondrana da za mana tena mihitsy ho tafavoaka velona amin'ny fitsaranao na andohatrinona na andohatrinona, zay aloha c'est sur et certain. Mitaraina aty daholy a ireo olona rehetrarehetra izay migadro ao fa mando vola be tsy tokony tsy foroana mitady intervention gauche droite a mba hivoahana natao. Fa ity zany a dia iraisa indray zany a no mitaraina. Io raisa io a izay tsy mahafantatra tsy nalala ny histoiran'ny raisa gete saison 1 tamin'ny heritaona dia rabateur rabateur zany a mpanera eny anivon'ny fitsarana. Zany mpanera eny anivon'ny fitsarana zany a dia olona mandeha manatitra ino moa ty zany mandeha minegosie intervention eny amin'ny fitsarana mba anagadrana olana amoanan'le olona amin'ny figadrana na anomezan'ny fitsarana rariny a an'le olona tsy tokony azo rariny a eny amin'ny fitsarana. Olona manao mpanera amina kolokolo eny amin'ny fitsarana zany. Ngataka hira inona ho zany nareo? Tsy mandefa hira re zany na tsy mandefa hira fa tonga dia resaka tsika. Dia io raisa io a nisy ny enregistre tamin'ny heritaona niaraka tamin'ny mbikerilaza dia enitao hoe manao maka vola amin'olona ry zareo a mba tsy anagadrana an'ireo karana anakitelo a Stefana Mikoa sy zanga ilay olona anakiray tsy tadidiko tsony ilay anarana zozo sa joso je sais plus. Dia izay moa natonga ny imbiky herilaza na démissionna
Rehefa tratra le izy satria nandà be sy tavoanao tsy resaka kolikoly fa resaka varotra tany. De nandeha teny a, misy profo hafa koa de farany a, tsy afaka nandà intsony izy fa de niala nametra-pialana tsy minisitra. Fa mandrakitia ny androany, tsy nisy fanenjehana azy a, noho ny kolikoly izay nataona tentative de corruption na ny extorsion de fonds izay nataony. Ohatr'izay koa ty ray saty a, tsy nigadra akory izy a noho izany kolikoly nataony zo noho izany extorsion de fonds nataony a na noho izany ino moa ty tentative de corruption izay nataony zareo zany a fa noho ny fitoriany Naivra Oldina pour tentative de meurtre sy ny fitoriany Daya pour tentative de meurtre. Zay zany no anagadrana anazy io fa le resaka rabatera zany a tsy nenjehany izy. Eto zany tsika zao mahita araky ny oronam-peo izay mandeha io fa izy milaza fa izy mpanatitra vola amin'ireo mpitsara. Izy mpana hoe ny soa nataony amin'ny fitsarana hono. Inona zany le soa nataony? Le fanaterana dosie misy vola. Hatramin'ny hoe na za efa na za mihitsy no manatitra vola ho am-paka anaovana intervention any SG. Tsara fantatrareo iza daholo le PG iza le SG iza le Ranary iza le Tsai Christian iza le PM. Ny SG tompoko a de secrétaire général. Le hoe PG a de procureur général. Le hoe Ranary a de premier président ny Cour suprême. Le hoe Tsai Christian, Premier ministre, Andry Rajoelina, président de la République. Zany daholo ny olona voatononao. Le hoe maître de i maître Alain Rakotonirina vadiny ray sa. De ny le histoire zany de hoe ray sa amizao tsika amin'ny teny zao migadra ao Antanimora noho ny tentative de meurtre izay nataony tamin'ny Raoulidina sy Daya. Io tentative de meurtre io aza anisany namoaka le vidéo a izy manentsika an'le olona eraky ny tanàna ary le olona nametraka fitoriana saika nitsatohany tamin'ny fourchette. Efa nitsatohany tamin'ny fourchette moa zany a saika amin'ny anazy izay nenjehany tamin'ny antsy avy eo. De avy eo a hoe nanala fitoriana i Naivra Raoulidina. Tsisy idiratsika zany. Londo i Raoulidina nanatsoaka fitorianandra zay tiny fa ny zavatra tsy fantatra raha isa sy ireo olona zay miresaka aminy a ny meurtre tentative de meurtre ny eny amin'ny pénal dia na manatsoaka fitoriana raha ny olona zay mitory anao rehefa mitombona le fitoriana dia izy no tsy afaka mangataka onitra sy manaraka an'le dosie a fa ianao a dia mbola afaka enjeha amin'ny fitsarana ary raha efa hita amin'ny fitsarana ka mitombona le fikasana mon olona ataonao a dia ny ordre public zany hoe ny filaminam-bahoaka no nitsakitsahanao a sy ny lalàna nitsakitsahanao a fa le olona rehefa tsy te hitory anao intsony izy dia tsy mangatakontra izay fotsiny zany midika an'le hoe nanatsoaka fitoriana ka raha ianao nikasa mon olona na tsisy mpitory ary io dia enjeha amin'ny fitsarana foana. Fa amin'ity raharaha ity zany tsy vitany hoe enjehan'ny fitsarana izy fa mbola nangalany reto mpitsara paraît-il SG sy PG vola 5 milliards ihany koa. Le anaran'le PG sa anaran'ny PR nisy mantana izy le PR tsy miresaka PR aloha tsika fa PG procureur général zany procureur général zany hoe procureur général amin'ny cour d'appel zay zany le resaka eto le secrétaire général amin'ny ministère an'ny fitsarana efa niteneko hoe manao intervention tsakijanona ireo olona ireo a amin'olona migadra oponja ataon'zareo fitadiavam-bola mihitsiny a ny famoahana gadra oponja ka raha ohatra ka tsy marina zao zavatra teneniko zao dia okany ianareo mba hanao demanti fa za koa matomboteny a dia manana porofo iza ny namoaka ny DG Enknaps
Iza namoaka ny kôtisy Alain Kôtisy, iza namoaka ny ando be izay piso loko kaiky vavy ao atao Madagasikara ao. Ando be, tsy haiko izay tena anarany fa ando be izay ny surnom ny misy loko olona efa migadra izy mbola misy loko olona ihany satria mivoaka tsakijanona. Satria ireo olona ireo mamoaka anazy PG CHG. Iza le PGCHE mbola hivoaka eny anarany manaova recherche keza procureur général ny cour d'appel Antananarivo dia izany secrétaire général ny ministère en justice. Satria izao zany zatra ataonareo déjà aloha naninona tsy nenjehana io raisa io pour corruption pour rabattage ankoatra ny tentative de meurtre izay nataony nefa milaza ny tribunal eo Antananarivo fa miady amin'ny rabatteur. Io corruption io manimba fitsarana manimba ny fiainan'olona dia nefa zao zany le mpanao rabatara tsotsotra fotsiny ao izy manana fa efa migadra izy a et c'est dommage izy ireny no migadra nefa le mpitsara nanaovany rabatage koa tsy migadra fa ireo indray mbola maka vola aminazy eo hoe maka vola aminazy hoe 5 miliara. Tena hoe ohatrany hoe ariary roa zany 5 miliara zany amizareo amty fantrany vahoaka malagasy ty amin'io fahoriany malagasy efa tsy mahita hohanina dia zarazaray ndry rajoela vola eraky ny tanàna dia manatrika ny mitinany dia maninona zany vola zany raha zarana ho andreo ireo a mba hanaovany masom-bola satria simban'ny siklona ny masom-bolan'zareo tamin'le cyclone teo a dia potika daholo ny ketsa ka maninona le volana mba atao an'izay fa dia atao anaovana corruption amin'ny fitsaranao fotsiny mba tsy idiranao ponja marina nefa mafy ny mahazo an'le olao ponja satria feno fonjy fa rehefa mendrika ao anao kosa le miditra ao ponja zany dia aza mandika lalàna fa maninona no andika lalàna dia rehefa mandoa vola dia hivoaka. Ary en plus le izy zany any tena mandreraka ao anatin'le histoire de zao ny tentative de meurtre nolazainy raha isao koa hoe nisy olona nanao meurtre na faty olona de 1 an sasany zany hoe 12 mois sasany de olona tsy nanao ninina raha lan'le ho ise namono olona ozy izy a no gadraina zany zatra ataon'le fitsarana no nikolokolo zany o zany de menatra satria za mba ampitsara taloha de menatra hoe maheno an'izany satria nyonao tonga de mijeranao hoe zany zany nataonareo tao nefa zay tsy nanao an'izany ary misy mpitsara tsy manao an'izany ao de misy mpitsara vitsivitsy manao an'izany ao de io manapotika an'le fitsarana ka ina za zao fepetra ho raisiny CSM amin'io PG io a sy amin'io SG io ina fepetra raisiny Andry Rajoelina CPM amin'io SG io misy ny tena hoe USG SG SGP ataovy kely tompoko nyfanadihadiana fa ianareo rehefa hitady izany compte fako nanao an'izao hainareo manao an'izany lamatinao anjaranareo mihitsy iza zany olona nandeha nikaikitra anjara sa tsy tena le mofa tena hoe iza le olona nanaikitra ny senatera de aveo satria niady zareo de nikakery ny zavatrany a de aveo de niady zareo de baron'ny senatera izy de torana teo akaiky ny tômôbilany teo iza le olona mba tsy tenenina koa te iza le sa zany hoe mahafantatra izay rehetrehetra mahafantatra aby iza zany olona zany ka de manala baraka loatra aleo ny olona zay malala an'le anarana itena le sa za tsy teny za mahafantatra otsiny iza le olona fa satria za tsy miditra amin'le fitiavan-drako tsy izay ny problema fa le identification an'io le iza zany olona zany a tonga de fantatro ka raha ohatra ka tsy marina le izy a andre sepetra raha isany ko raha isany no teny an'izany de raha isany zany namely vaovao tsy marina an sa izay tsy namorona io video an'ny raha isa io no teny iza zany olona zany nafana identifie iza zany olona zany iza zany olona zany de efa nisy resaka teo après a raha tsy marina zany zavatra zany
Oka le olona no te monty. Ary raha marina kosa izany zavatra any hoe iraisanga lanareo vola 5 miliara mba hamoanana azy tao a, dia izy tsy anome 5 miliara fa 1 miliara zany hono no ameny. Raha mivoaka tao io raisa io a, dika izay ny raisinareo zany le 1 miliara. Na ianareo matahotra ho avoakany aby ny sekre anareo a, nanao rapporteur niaraka taminazy nitondrany dosie misy vola nanaovany corruption. Dia ataony raisa chantage zany nareo hoe avoakako aby ny dosie anareo mianakavy izay tsara anaovako corruption tao a, rehefa tsy avoakanareo tato izany. Zaho te tena alefa raisa, alefa, alefa raisa, alefa aso. Eriky baboana mody rariny. Fa maninona moa izany a, ataonareo ohatran'io ilay fitsarana. Nefa jerevo a, Berita, 44 mois de prison. Satria naninona? Inona zany ny heloko Berita? Dia ianareo tsara mandray 5 miliara io ihany no managadra anazy eo. Roly merci a, 44 mois plus 30 mois. Inona ny heloky ny Roly merci a? Mahery lanto manandafy. Firy mois koa neny manandafy? 18 mois sa 24 mois ny anazy teo? Zatra mampimeny. Andribiary, 18 mois sy 24 mois ny sazy namena anazy. Voangy Rajaonarimampianina, 12 mois ny sazy omena anazy. Iza koa? Beharinirina Marcelin, tsy haiko na efa voasazy izy any, na efa voatsara izy any, na tsy na mbola mikropira fotsiny ao amin'ny fitsaranao. Istanle, firy koa sazy Istanle. Reo olona rehetrarehetra reo zany a, satria tsy manam-bola, satria na ny kritika fitondrana, satria manelingelina anareo dia gadragadrainareo fa tany tsy misy raison akory. Ny olona tokony gadra angalanareo miliara mba ho avoakanareo. Claudine moa efa tsy aomponja intsony a, fa efa nenegosiena ny fivoahany hoe ndao Claudine ilain'ny Andry Rajoelina amin'ny election a, dia andany ianao mivoaka dia any Fianarantsoa Ambalavao any ianao a manapitra ny sazinao fa efa tsy aomponja intsony izy. Izany no anaovanareo an'ilay fitsarana. Dia izaho koa condamné a 30 mois, misy 3 ans, 36 mois, intelo. Nefa izaho tsy naninona tsy naninona akory. Izaho aloha izany tena tsy nanao heloka tao anatrehan'ny lalàna e. Fa izaho kosa ny nanelingelina ny fitondrana io. Izay indray dia tsoriko. Tsoriko mihitsy izany ary mbola elingelenoko hatramin'ny farany. Mandra-pionganio teo. Ba oui. Dia za zany kondanena fa tany fotsiny anaovana mandat d'arrêt l'audience, anaovana condamnation ferme, nefa za tsy naninona akory. Tsy nanao heloka. Nefa le olona manao heloka, angalanareo volana miliara ao am-ponja ao a, na angalana volana miliara alohan'ny idirana any amin'ny fitsarana, mba tsy ampigadra anazy. Izany zavatra ataonareo. Dia jeune CNAPS efa tsy amponja intsony satria nandoa vola tany amin'ny ministra, tany amin'ny SG, tany amin'ny Ravatomanga. Izany zavatra ataonareo. Ireo karana telo lahy le nanaovany mbiky sy raisa extorsion a, dia nanaovana represailles na lefa tany an-tsefa, dia rehefa avy eo nangalana vola koa ngahy fa nareo tsy anay koa vola tsy haiko 20 miliara. 20 miliara nalainareo tamin'ireny karana telo lahy ireny, namoahana an'zareo tany an-tsefa. Ny olona rehetra rehetra io zany angalanareo miliara miliara, anao tsy miteny aminareo tsy miliara. Fa na dia ataoko tsy miliara raha ilay izy a, dia mba mety ve reto? Mety ve reto izany zavatra izany? Ka izay zany dia miteny. Hitendra hoe tsy marina izany, tsy ma... No, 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 no. Manova dementi raha ohatra ka tsy marina izany. Da savy manao dementi raha isa hoe tsy marina izany. Fa raha io raha isa io ny mivoaka dia nandray miliara izany nareo. Tsisy hevitra mihitsy farafahakeliny miliara ny raisinareo a, matoa io raha isa io mivoaka fa izay dia tsy anaiky mihitsy raha mivoaka io. Efa fantatra hoe iza izany olona izany, iza le olona. Fantatra hoe iza izany le olona namoaka anazy tao. Karaha mivoaka tao io. Dia ho hitanareo izany. Tsy menasy a.
Tena hoe mba rary ny very olona sasany, tena teteny aminao mba sorata hoe rary ny very olona sasany zavatra mitranga zany anaovana ny fitsarana malagasy io. Rary ny ve zany? Mba ekenareo fa zany zavatra zany hoe izay mandoa vola ihany zany aho no mahita rarina fitsaranao. Ary amin'io izay mpanohitra izay tsy manam-bola dia ao maty ao. Rolimersa moa dia efa angambany efa ao mihitsy izy mandany ny retraitany zany. Pour inona? Inona natao? Tsy nanao ninona ne indragay iny. Mety hoe tsy mitovy hevitra politika izay taloha. Fa na izany ary tsy rarany anagadrana anazy dia tsy maintsy ny tena hoe tsy rarany. I Maerlanto manandavy. Marina fa tsy mitovy hevitra politika amin'ny Maerlanto manandafy a. Tsy tiako ilay fivadibadiany tsantatra hoe mpanohitra sa tsy mpanohitra mikamakama amin'ireo mpitondra ireo. Fa tsy rariny koa ny anagadrana anazy. Izy ve miteny ianina mivarotra basy a, misy polisy ao amin'ny prezidansy mivarotra basy a, misy vazaha ao amin'ny tompon'ny vikoviko a. Manao ino moa ty mamatsy an'le dalo bala dia izy no samborina fa tsy le vazaha no anaovana fanadidiana fa tsy le hoe polisy ny ao amin'ny prezidansy no anaovana fisamborana na i Maherlanto na iza dia amiko izany tsy rariny satria isan'andro a Madagasikara dia misy fatiolana noho ny insécurité fitanana basy amin'io basina polisy basina gendarme le izy fa tsy hoe basy vitagasy na hoe basina particulier dia izao zany a ny anaovanareo le fitsarana dia rehefa tonga ny fifidianana mametraka fitoriana izahay hoe zao ny zavatra hitanay tsy mety tanatin'le fikarakarana fifidianana miliara indray miodina eo dia azo raisina fa tsy mitombona ho izy fitsarana manomboka hatrany amin'ny cour de première instance ka hatrary amin'ny ino moa ty izy hatrany amin'ny haute cour constitutionnelle dia zany foana zao zany zao dia hoe milaza raisa ao anatin'io video io daholo misy an'izany hoe hatrany amin'ny paka SG manao intervention amin'ny dossier amin'ny paka izy mihitsy no ampanoviny an'le izy fijoroana vavolombelona nge zany ataony raisa zany dia aiza ny fepetra raisiny Rajoelina amin'ny corruption izy nilaza hoe tsy handefitra mihitsy ary tsy anana indra fo mihitsy amin'ny mpanao kolokolo mba miandry tsika mba miandry tsika ohatra ny tsisy sepetra mihitsy ny raisiny amin'le mpanao kolokolo a kuisiny lehibe a kuisiny tompony koa kina mono ao raisiny eo inona ny fepetra raisiny amin'ny corruption izay ataon'ireo olona fitsaranareo inona mba mandraisa fitenena hoe Rajoelina hoe mba mitenena hoe inona fepetra raisinao manoloana an'izany zavatra sa hoe tsy hainao zany hoe tsara raha inao zany rehefa tsy andraisanareo fepetranareo olonareo de misy olona mandray fepetra amin'io hoe ataovy zay ny tena marina fa zay kosa aloha zany tena hoe leo avoay a ireo olona migadra tsy manam-bola tsy nanao ninina any am-ponja dia tsarao ireo olona ireo izay tokony ho tsaraina araka ny tokony ho izy ka raha ohatra ka hoe iraisa inona moa zatra tsy tarainan'olona amin'iraisa mangalatra tany olona manao faux usage de faux amina tany izy nivarotra an'io Antaninarenina io io mazava aminareo fa le resaka jardainana Antaninarenina io resahany io ho an'izay tsy mahafantatra iraisa tompoko ny anisan'ny nanera mpanera sy nanao faux usage de faux miaraka amin'ny olona izay nividy an'io jardainana Antaninarenina izay nahenontsika hoe nisy namarotra ny jardainana Antaninarenina tadidinareo le hoe nisy namarotra izy io dia hivoaka zany ny histoara hoe iza le nivarotra le izy namarotra le izy dia ahoana tsara fandehana ka handray fepetra ve handray fepetra ve nareo anasazy andreo tsara izay mitaky vola amin'ny olona ompony zao a sy manao fitadiavam-bola andreo olona migadra reo sa tsy handray handray fepetra ve nareo a amoana an'ireo olona izay tsy nanao ninina
famigadra fotsiny a noho ny politika noho ny tsy fitovizan-kevitra politika noho ny resaka cybercriminalité tsisy dikany cyber amin'ny réseaux sociaux fa tsy hoe tsisy raraha ina an'izany rehefa tsisy raraha inareo an'izany dia hoitrikitrena eto foana isanatrarano ary ho avoakana tsikelikely eo ny anaran'ireo olo rehefa tsisy fepetra raisina aminy anjarako ny mandray fepetra amin'izany fa zany ka ny mametraka mpitsara eo amin'ny toerany sa zany ka ny mametraka ny SG eo amin'ny toerany sa zany ka mametraka ny PG eo amin'ny toerany ho anton' olona kely loha tsy mahay tsy malala hoe ahoana fandehan'ny fitsarana sy ny fitondrana io ny présidence sy ny gouvernement no minome par décret a ny SG a sy ny olona rehetrarehetra ao amin'ny ministère ary ny CSM Conseil supérieur de la magistrature no mandray fepetra amin'ny mpitsara izay manao corruption ny pôle anticorruption na ny PAC no manao fanadihadiana amina resaka corruption ho an'izay tsy mahafantatra fa tsy hoe fanirosoa ny andray fepetra fepetrina no raisiko eo zany ka manao an'izany rehetrarehetra izany miteny ny zavatra misy fotsiny satria tsy azo ekena zavatra ohatr'izao tsy natao imezana fotsiny marina fa mampiomehy le misy resaka mampiomehy ao anatiny a da aleo tsika mba hamehy amin'izao fiainana efa sarotra zao a fa le zavatra en lui même tsy mampiomehy a tsy mampiomehy ary amin'izao hoe ao anatin'ny ny fotoana izay efa miandrandra élection n'olo dia inona no antenainareo amin'ny élection io amin'ny corruption be mamoetra manomboka hatrany amin'ny famoriana olona misy corruption ka hatrany amin'ny fitsarana fifidianana misy corruption dia inona no antenainareo aminio inona no antenainareo aminio ny antenaina aminio dia tsy misy afa-tsy miala ihany rajoela sy ny forongony rehefa fantatsika fa i rajoela tsy andray fepetra amin'ireo corruption ireo zany amin'ireo mpanao corruption ireo zany io ary zao iray sa efa miambo hoe efa miaraka amin'ny PM koa zako PM miteny azy mandoa vola amin'izana amin'izana fa za ihany i PM ndray zany andehanao trafic d'influence amin'ny fitsaranao anafaka ny ray sa izy ny encaisser an'ilay 1 milliard ny ray sa zay mamoaka ny ray sa eo a dia mandray 1 milliard zany au moins farafahakeliny satria izay efa nilaza vonona izy andoa 1 milliard tsy le PGC fa le SG zany zavatra misy ao de gaga nareo raha potika ohatran'io le firenena mahantra ohatran'io le firenena tsisy raha mandeha amin'izay lonina ao satria jery fotsiny nareo tena tsika malagasiko mandra-parovinana no aneketsika an'izany mandra-parovina no aneketsika an'izany mandra-parovina no aneketsika an'ireo olona feno kolokolo ireo a mitondra ny firenena io a manao izay danin'ny kibony io tsy mandray karama ny olona rehetrarehetra tsy mandray karama sekrena tsy mandray karama ny ACM tsy mandray karama Imatep vo hitako tamin'ny malisa tamin'ny maraina tsy mandray karama ny Imatep nefa zany Imatep zany a dia ivotoerana anofanana an'ireo olonambony sy teknisianina ambony a eo amin'ny firenena zao zany tsy mandray karamantsony ny mpiasa ao fananiny misy fitantanam-bola tsy milamina ao tsy mandray karama ny ACM fa maninona misy fitantanam-bola tsy milamina ao tsy mandray daholo satria loza mifanaikitra lozana fanaikitrako mpitondra lozana fanaikitra fanaikitra ohatra foza fanaikitra ohatra foza karona il se mord entre eux il se mord les pattes ou les pieds ou je sais pas ou il se mord je sais pas où ils peuvent se mordre zay zavatra tiako resahana aminareo androany a fa za tena miandry tsika hoe andray fepetra sa tsy andray fepetra ireo a
Fa zadina tsy zaza ny atrano maraina io ny hitako de nanaovana de adina toute la journée hoe andrazo tsara hoe izy daholo le olona comment ça se passe et tout tsy mazava tsara manko le vidéo raha ohatra ka tsy arako tsara le histoire fa rehefa avy eo mazava amin'izay le mipetapetaka tsara mihitsy ohatra ny puzzle hoe ay moa de ohatr'izao ty tantara ty fa de hoe ny tena romenatra tena romenatra. Ary tsy le hoe zatra tao zareo ihany mamenatra fa le hoe enao zany avy any Madagasikara dia za zany fitsaranao dia enao zany miasa tao amin'ilay mpitsara miasa tao amin'ny fitsarana dia tena hoe tsy possible ny anakena zany. Dia zao izy tsisy fepetra raisina io dia zao zany dia hoe za vonany 1 milliard ozy izy raisa dia personne tout le monde trouve ça normal là fait oui vous n'avez 1 milliard on est sur bail vous en avez pas hein à reouler ça pendant 1 milliard à l'usage ne voit manina ça doit tout être à peu près la lana mais c'est ma joie ni sauce ni prier ne me ça n'a pas de ça ne me faut qu'on fasse le temps bas mais ça va les carottes fa manina ça c'est ma ita ita ya ne va quand tu en ça. Ny farany io na isandray zao 1 milliard ndray sa zao fa mamolaka fotsiny zareo manao ny 5 milliard io de io de apiroro ndray sa io de avoaka ny enregistrement izay olona ndresaka tamin'ny ray sa amin'izao 5 milliard zao de miomana fa efa azony ihany ny enregistrement tsy anareo nga ray sa elle enregistre tout na mifony zao ry izy de mbola enregistreny ihany kabarindreo henay ty daholo fa defa mezanay fotsiny hoe ino aby zao ino aby zao. Alefaso alefaso avoay daholo ny anarana raisa tika moa de efa miteny alefa raisa ohatrany hitany le miankourage an'le akoho miady ireny teny ratsy fararaka amin'io fararaka tena nadelo ny sofina ny eno an'le izy fa de hoe izay zany le izy inona fepetra ho raisintsika manoloana an'izany zavatra zany le resaka hoe naivra olodina ho an'izay tsy naraka tsara naivra olodina de nitory andray sa hoe ny naniraka olona nampamono anazy a noho ny resaka ady tany satria misy tany olona marobe a misy mangalatra eny amin'ny faritra Fenerive iny de ireo tany ireo de lasa andray sa misoratra aminazy ny soratany amin'olona izay ampiasainy fa totalité zany a ohatrany hoe en résumé zany a de lasa ndray sa reo tany eny Fenerive reo Fenerive Ampitatafika de inevra olodina misy olona nitaraina tany aminazy marobe a hoe ny taninay ve ny taninay lasa ny taninay zao a de iny amin'izay izy a no nisy saika hamono de io olona saika hamono anazy io a rehefa nifanjevy niaraka tamin'y teo de nilaza hoe ray sany nampaniraka anahy amono anao il savera hoe ray sa misoratra amin'ireo tany ireo zay le izy de ta teorina tratra amin'izay ray sa tamin'le resaka corruption nimbikery laza iny a de tsy namelan'ny Raolodina izy a fa nitory Raolodina de tsy andaniny a Idaya Kofalia moa sa izy ny anaran'le bandikely iny a nenjehan'ny ray sa eraky ny tanàna tao amin'ny distrik karaha tao Tsarilalàna nenjehany tamin'ny antsy izy bevoka be iny hoe naninona navoakanao le video satria hoe apparemment zany Idaya io namoakan'le video a de niparitaka beran'ny tanàna izy de fanantonga taminay taty andafy de io amin'izay avy eo nitoriko de reo olona reo zany mitory anazy fa inevra olodinina nanatsoaka fitoriana mieritreritry raha isa hoe raha manatsoaka fitoriana inevra olodinina de za tokony mivoaka de nanome zany hoe 1 milliard omeko anareo ara fa avoay amin'izay za de 5 milliard ho mila omeny a zay tsy vao mivoaka zay zany le histoire de tezitra amin'izay raha sa hoe aiza ny atako an'izany nandehanao porte-à-porter ary za zay zany le izy ho an'izay tsy maraka fa de za zany de miteny hoe miandry tsika soit dementi soit misy sepetra raisin'ny fanjakana amin'ireo olona izay voatonotonina ao anatin'io ao anatin'io enregistrement io de avoay daholo l'enregistrement mbola misy hafa koa ny ngeo ne mbola misy hafa koa fa de miandry tsika fa de
Izay moa dia maheno zavatra eto a dia izay mampita aminareo fotsiny a satria tsy eketsika ny zavatra ohatr'izao. Izay raha fa dia mandra-poana fa alina ny andro a dia mirary sosy faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetrarehetra dia miandry ny toy antsika. Veloma daholo.